Ireo mpanohana ofisialy. Ina dia vita amin'ny soja voafantina mba hampatsiro ireo karazan-tsakafo karakarainao ary ara-pahasalamana noho ny otrikaina entin'ny soja. Ina, plus raffiné que jamais. Sy ny. Zodiac, la performance d'un groupe. Ireo mpiara-miasa ofisialy. Spaghetti, spirale, tortille, coquillette, vermicelle, Francia, safidiko, safidintsika. Sy ny. Elgeco Plus Stadium Bypass, ahitantsika kianja Foot à 11, kianja Foot à 7, ihany koa ny toeram-pisakafoana malalaka, toerana fikotranana sy fanaovana fanatanjahantena. Sy ny. Slippers, slippers, couche mety tsara amin'ny zaza. Couche slippers, couche atokisako. Sy ny. Pinutech vous propose une large gamme de produits avec des fonctionnalités avancées. Pinutech, la technologie pour un monde plus sûr. Sy ny. Tous les amusements sont chez Bet 261. Bet 261. Gagner, ça fait du bien. Ireo mpiara-miasa. Efa hitantsika ato amin'ny Chic by Fabiola ny Baby Chic. L'univers de la beauté. Sy ny. Ampiasana amin'izay galy béton manara-penitra bituve. Anorena zavatra tsara ho an'ny taranaka e. Sy ny. Kobay, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Sy ny. Ny vokatra Kinana Plus dia natao hikarakarana ny vatana rehetra. Kinana Plus, votre beauté au naturel. Ny mpanohana. Mihatsara ho anao ny Cnaps. Ary mety efa novan-drahalahy ao anatiny ao. Ny hanome fahafapo anao hatrany ny tanjonay. Afa-po mihitsy aho. Ireo mpikambana no apetrakay ho laharam-pahamehana. Manolotra anao. Raikitra ny Kopikole 2022. Vonona ny ekipa ary hanainga tsy ho ela hamonjy ny lalam-pirenena fahefatra hihazo an'i Mahajanga ireo fiaran'ny Kopikole andiany fahafito. Efa misokatra araka izany ny fisoratana anarana eny amin'ny Alliance Française ho anareo ao Mahajanga. Raha mila fanazavana fanampiny, manatona eny an-toerana. Toy izao ny fandaharam-potoana ho an'i Mahajanga. Casting Talenta, ny alakamisy 12 mey. Izy io dia ho anareo manana talenta mampitolagaga sy mahazendana toy ny fanaovana magie na ny hatsikana sy ny zavatra hafa ihany koa fa ohatra ihany ireo fa ianao no mahita izay fahaizanao miavaka manoloana ny mpitsara ka hisoratanao anarana dieny izao. Casting Découverte Madagascar, ny zoma 13 mey. Ho anareo izay efa manana ny hiranareo manokana ka efa vonona ny mozika lafika na mitondra mpitendry akostika roa ianareo tsy maninona mihitsy fa kosa amin'ny anaran'olon-tokana no hisoratana anarana. Ary aza adinoina fa misokatra ho an'ny gadona rehetra ny Découverte Madagascar ka alamino hatramin'ny tononkiranareo ary. Casting Copier-coller, ny sabotsy 14 mey. Ho anareo izay te hampiseho fa mitovy endrika amina mpanakanto malagasy na vahiny iray ary mbola hainareo ihany koa ny feony rehefa mihira sy ny fomba fihirany rehefa any anatin'ny rakitsary sy ny fitafiny ary rehefa eny an-tsehatra. Ny alahady 15 mey kosa ny finale Mahajanga ho an'ny Talenta, Découverte Madagascar ary ny Copier-coller 2022 ary mivantana manerana ny Nosy amin'ny alalan'ny fahitalavitra TV Plus Madagascar izany. Aza adinoina ry mpifaninana fa raha nisoratra anarana tamin'ny Talenta ianao na Découverte Madagascar na Copier-coller ihany koa dia fantaro fa 2 minitra ihany no faharetan'ny seho izay ho entinao eo anoloan'ny jury amin'ny casting. Manomàna ary hira iray dia aza atao mihoatra ny 2 minitra ny halavany. Ka dia njao ary manafo ô! Mihazakazaha misoratra anarana eny amin'ny Alliance Française fa ho avy hamonjy anareo ny ekipan'ny Copier-coller septième édition. Copier-coller, ETV Plus Reality Show.